Taorian'ny kaominina ambanivohitr'i Sakaraha dia Toliara tampon-tanàna indray no nahazo ny fitsaboana maimaimpoana avy amin'ny fikambanana Fitia tarihin-dRamatoa Mialy Rajoelina. Ny tarehimarika misy dia mampiseho fa ny 90% ny tanàna dia rava avokoa. Tsy mbola mihena ny rano ka miely araka izany ny valanaretina samihafa. Mirongatra ny bilharziose izay miteraka aretin-kibo, eo ihany koa ny kohaka, gripa mahery sy ny sisa. Fokontany maro teto an-tampon-tanànan'i Toliara no tonga nizaha fahasalamana teto toa an'i Besakoa, Ambohitsabo, Antaninarenina, Tsianaloka, Betaritarika, Anketa, Tsohobory, Anketraky, Andaboly. Tena nanamaivana tanteraka ny mponina ny fahatongavan'ny fikambanana Fitia teto satria ankoatra ireo aretina mahazo mahazatra dia mirongatra ny parasikakana vokatry ny loto entin'ny rano. Marary tsy forme, za tratry ny tazo mahery, dia ty zanako ty naratra tôla. Saika tsy ho nisalama izao zanako izao raha ohatra tsy tonga teto za, fa misaotra ny fikambanana Opération Fitia nikarakara anay, fa saika tsy salama le zanako raha tsy nareo. Kohaka izy dia voan'ny Eh, mafana holitra. Dia mafana loatra. Ramose ty zao nahatrinazy cyclone, mivalarano zao tsy mety mijano, nefa finanay kolikaly iny tsy mety mijano e. Tazony tazony menay comprimé raiky ny malay zaho. Zaho koa marary ao tongoko misy parasikakana mangidy. Avy aiza le parasy vokatry iny izay parasikakana izay? Maloto le mitolaka. Io mangidihidy aly tsy mety. Nanampy trotraka ihany koa ny ratra samihafa, voan'ny tôle ohatra. Saika ireo fianakaviana avy amin'ny faritra iva dobo-drano no tonga mitsabo tena. Taorian'izay dia nivadika tao amin'ny commune Mitsinjo, Tuléar faharoa ny fizaham-pahasalamana notanterahana tao amin'ny fokontany Befanamy, ka nahafahan'ireo mponina manodidina nanararaotra ny zaha fahasalamana. Misy ny valanaretina fivalana vokatry ny renirano maloto, misy koa ny tazomoka, indrindra indrindra moa fa ny zaza madiniky zay tena marefo, ohatran'izay koa ny olon-dehibe zay efa reradreraky dia tena tratran'ireny arety isan-karazany maro, misy dia misy tokoa zany. Zay ny isaoranay ny fikambanana Fitia izay tarihin'ny vadin'ny président tonga aty aminay, dia misaotra betsaka tokoa, tonga eto tokoa ry zareo reo, hitam-poko, hitam-pirenena. Lavitra toeram-pitsaboana ny vahoaka eto amin'ny commune Mitsinjo, koa maro ireo aretina mikiky ny mponina tonga nanantona ny ekipa medikalin'ny fikambanana Fitia. Mikohaka voan'ny sery. La zaho amizay koa agnilako atao misy raha maharary ahy, la magnehitsy gn'aiko, la mandeha amy lambosiko atoy. Misaotra ny fikambanana Fitia Bevata. Maharary anakahy la laha miafatsy halany avoky atao an'izao, ka laha mahany basa raha ty miakatry, laha zaho mihina hany mangaroharo, tsy ho mahany mangaroharo, mandoa rano manintsy ha ndra naka hoanao lafainao aminako. Zaho marary nono, dia misy bany dia lavitry Mitsinjo. Mandeha tomboky tegna avy mbeo, laha zay koa tegna manatso abiny pasy regny, laha magnondro zay vao avy agny koa. Misaotra ho antsika zay nagnome fitahia tany Befanamy nandroany, vahoaka valiny Andry Rajoelina zay nagnome tsabo anay aty maimaimpoana tsy andova-drala. Misaotra anazy. Raha ity fokontany Befanany ity manokana no resahina dia misy mponina mahatratra 1020. Teto dia tsy nisy ny safodrano fa saiky rava avokoa ny trano fonenana, simba ny voly, maty ny biby fiompy.